Misy napetraka ve eto? Maro e, tsisy olo mipetraka ke ra mama fa hitanazy io place io agny aminazy zany ka ny Rajoelina nipetraka ty niany anah kôfa tonga tsy maintsy nisoroko tam place satria efa nisy anjelin'ny Tompo nilaza miroho taminah hoe rapitso ny fotoana hifanenanao amin'ny anjaram-pitiavagnanao agnaragnanazy zay moa Victoire sa Emmanuela ko tadidiky? Rindra ny anarako. Rindra a, andraso soratiko amin'ny bokin'ny agnaram-pitiavako ato agnany. Ok. Ary iza ny anaranao? Appelle-moi juste Ferdinand ho agnany mpitarik'olony tamin'ny andron'ny Menalamba ary tanan-kavanan'i Jean Ralaimongo ary mahery fony tsy dia vaha. Za ze io miresaka aminah io agnany Andry Rajoelina ze mibipizaha io agnany ze hangataka financement amin'ny propagandy fa za io somary mbola occupé hely de normalement za miresaka aminah efa tsy tokony Madagascar satria vol anah normalement tokony tamin'ny 12 ty départ mankagny Dubai fa nisy imprévu hely tsy maintsy andefako soit 130 za mankagny Belagna cadeau-n'i mama amin'ny anniversaire anazy de hividy Toyota ho an'ny zandriko de somary misy rendez-vous am banque mondiale koa za de somary misy imprévu karakaranzany de normalement zany le sambonahy zany alegny Tamatave maraigny de za zany niany fogna za hitanao hoe à l'école karaha tô de za i mieritreritra hoe hilokogno maitsomaitso école-ntsika tô ary vôlanahy jiaby miala amizany anah io moa fa miaraka amin'olo. Efa miaraka amin'olona efa ela. Ah anah miaraka amin'olo za miaraka amin'olo donc tsisy problème zany fa atsika mirafy. Aleoko miala eto ohatran'ny tsy à l'aise.